Fahazahoana miteny ao anatin'ilay Facebook sy ny sisa aloha izany dia miteny kely ho an'ilay mpanao gazety en ligne. Ilay mpanao gazety en ligne tompoko mba manana ny professionnalisme fa tena vendrana be mihitsy a. Dia ny zanakay tompoko aza ampidirina an'ilay izy satria izahay tsy Teneno hoe iza le olona. Le mpanao, le olona le iza moa? Jeannot Ramambazafy. Ramambazafy a. Raha za ianao rangahy ty a efa. Velona mitsipozipozy ao izy. Zay fa tena efa reraka ianao. Fa ianao zany a, ny andro sisa iainanao tokony mba hanaovanao plaisir manodidina anao entourage-nao a. Fa aza dia enjehana izay, izay tsy mpanao politika fa izay tsy tia ny zavatra ataonareo fotsiny a. Dia izay manao an'izay tiany ao anatin'ilay Facebook. Dia nareo manenjika anay nefa nareo manao izay tianareo atao amin'ilay firenena. Dia donc izany izahay a, aza ampidirina amin'ny zanakay kosany aloha ilay izy. Ianao a, fantatray ianao fa akaikin'ny eo akaikin'i Lalatiana. Fantatray fa eo koa i Bomba eo akaikinao. Fa tadidio anefa rangahy ty a, fa misy farany zavatra rehetra rehetra fa tsy hoe olona kely ohatr'izao dia andeha henjikenjehanao dia ampidirinao zanakay, ampidirinao tenenanao ratsy zay fa prostituée zay ty, zay rangahy ty tsy prostituée ty fa miasa isan'andro. Zay, zay. Non, zay. Dia avy eo a, i monsieur Ralio. Sao dia zanany no efa mpanao an'izany. Monsieur Ralio lazainao io. Tsy manam-bola noho io enao. Ataovy ao anatin'ny sainao izay. Retiretin'ny ralimo fotsiny tsy vita tsy hainao tsy hainao no miteny anazy. Mazava aminao ve izay? Aoka izy a fa tsy hitovy aminao. Dia aoka izay a fa tsy hitovy aminao. Fantatray ianao fa eo akaikin'ny BM dia eo akaikin'ny izay tianao rehetra rehetra. Ny zanany ara fonctionnaire fantôme any any Etats-Unis. Ohatra ohatran'ny teny tsy dia nomanina ilay izy an fa eto an hitabataba aloha. Satria izay no fahafahako eto amin'ity firenena. Omena sehatra ianao e. Azonareo? Dia eto aho manao anazy. Fa raha ohatra nareo ka tiana hoe ankatoavina dia ataovy milamina tsara le le fiainam-pirenena. Ka fa tsy hainy izany, tsy hanao an'izany mihitsy izy. Voilà, Tsy hainy izany. Izany hozy izy ny sasany ka dia izao a. Ho hitantsika eo ny 2023. Fa raha ohatra ka mbola misy fangalaram-bato ny 2023 dia tsy hanampy an'i Tel le razoky be teo intsony aho za fa hanaraka amin'ny maha citoyen ana, amin'ny maha olon-tsotra ana. Za tsy mpanao politika, manana Fa tsika tsy hanaiky sao dia mbola hangala-bato. Zimbazimbaina ny firenenay. Mazava angamba hoe.